volana lasa izay andriamatoa ministra naraka taminay minandampaty aminareo a dia nampanantena fa hiverina aty a ampafantatra momba n'la branchement mory dia tonga soa izany tsika izao miaraka amin'ny jirama dia amafisina trano hoe tanjon'ny ministera no ampisitraka azavana ho an'ny rehetra mponina rehetrarehetra eto Madagasikara dia efa dingana sahady ahafahana mampisitraka ny eto nyfokontany tsara honainana zany zao fandalovan'ny ministera sy ny jirama zao. Ny fipetrazona ny jiromora dia tsisy isy anjena zany afaka misoratra anarana daholy a ny eto amin'ny kommune eto a ny eraky Madagasikara mihitsy moa telo alina ariary ny vidin'ny jiromora zany. De izy ndraiky koa zany a de tsy mihoatra ny telopolo metatra zany le alavirana na miala amin'ny poton de makany ny tokantrano na miala amin'ny trano efa misy jiro a makao amin'ny tokantrano asiana le isitraka le jiromora fa iny ndray zany aloha mila fangatahana lalana avy eo amin'ny le tokantrano efa misy jiro a manomea lalana le ampidirana jiromora. Atao atsoratra zavatra iray a 50 ampera ny tanjaka na 1100 watt zay zany mitanjaka io jiromora io. Akoatrany koa amin'izay ty misy tableau ty a efa misy interrupteur reny fampirehetana jiro famonoana ny jiro any zany efa misy prise zao efa misy lampy a nenay a efa misy baladeuse zany hoe azo entina efa misy jiro zany ty zany efa misy jiro a zao zany hoe tosotra jiromora fa tsy hoe vidiny ihany hoe telo alina ariary. Ety misy jira mobila rehefa manatona tanàna ohatra zao zahay studio zay fa rivony andro afaka manontany anena 37,500 francs zay a isam-bolana dimanjato sivy arivo ariary isam-bolana 10 kilowattheure io averina zany matoa zany fanjakana efa mikaja an'io ny olona marefo dia tsy tokony andany loatra ny 10 kilowattheure no tsy maintsy homaninao zany rehefa eritreritra pitra ny jiromora io anaoa dia manana dimanjato sivy arivo isam-bolana raha ka tsy mesany dimanjato sivy arivo isam-bolana zany telopolo sy telonjato ariary isan'andro ohatrina vidiny labozia zao enjato nefa labozia ray ve afaka mame mandefasana dia efatra telo dia efa fitsonjovana antsika zay dia anjaratsika zany mahatsapa hoe efa tena fitsonjovana zany. Izay tompona ndraikitra sy vahoaka eto amin'ny kommune Ambohidrabiby a dia maneho fankasitrahana manokana an'andriamatoa ministry ny angovo sy ny akoranafo satria volana vitsivitsy fotsiny izy nandalo teto a nisy fangatahana nataonay. Fangatahana voalohany a dia ny amin'ny hoe anovanany transformateur eo amina fokontany anankiroa ao anatin'ny fantaterana azy tsara mihitsy amin'izao fotoana izao. Faharoa dia fangatahan'ny vahoakany amin'ny hoe ampidirana compteur amora ho an'ny vahoaka eto amin'ny fokontany tsara honenana dia tanteraka izany amin'ity andro anio ity. Maneho izany fa tsy hoe kabary politika fotsiny nataon'andriamatoa ministra fa dia nitanterahana dia hisitraka an'izany a ny vahoaka sy mponina atao anatin'ny kommune Ambohidrabiby, fokontany Ambohidifahatra, fokontany Ambohidrabiby ary fokontany tsara honenana. Ary araka ny tenin'andriamatoa ministra moa dia ny hoe ampidirana jiro eo amin'ny tanàna Masoandro dia mihitsy manan-tena izahay fa ho tanteraka tokoa izany arak'izay efa hitany ary dia isaorana ny ekipa rehetra ao anatin'ny ministera ny angovo sy ny akoranafo isaorana ihany koa ny jirama zay tonga tia toerana mame fanazavana ary ihany koa manentana ny olona ho amin'izany fampidirana jiro zany.